Nanao fanambarana ny SECES sampana Antananarivo fa hamerina mpianatra ho tombontsoa ambonin'ny fampianarana. Noho ny fahatapahan'ny karaman'ireo mpikambana telo anefa dia hiverina fanapahan-keviny taloha indray izy ireo ka tsy hampianatra mandra-pisin'ny vahaolana maharitra. Araka ny fanapahan-kevitra tamin'ny zoma dia ny hoe hiverina mpianatra isika ary hamarana ny taom-pianarana ho tombontsoan'ireo ankizy malagasy. Maro tokoa ny nanaiky ary dia efa nivonona ny fandinika arakaraky ny sampam-pampianarana maro. Nefa moa indrisy fa dia tsy nihenoana ny hetaheta fa notanterahana ka dia ohatrany hoe ny HCC aza indraindray miverina amin'ny fanapahan-keviny. A! Omeny ny governemanta tetezamita ny fanapahan-kevitra. Dia avy eo indray averiny any amin'ny senatera sy fantatra hoe voafidy ara-dalàna sa tsy voafidy. A! Ka dia tonga koa ny mpampianatra koa dia mba niteny hoe aa raha izay zavatra notapahana izay no iverenany dia ohatran'ny tsy mipetraka intsony ilay teny hoe tsy azo ivalozana ny fanapahan-kevitra fa dia ivalozanay tokoa fa dia araka ny fanapahan-kevitry ny fivoriana assemblée générale teo dia mijanona indray ny fampianarana. Nanatanteraka fotoam-bavaka lehibe tetsy Bel'Air ny fikambanan'ny vehivavy ho an'ny firaisankina ho fanomezam-boninahitra farany ho an'ny tompokovavy Nini Donia. Tsara ny manamarika fa hetsika tsotra tsisy ambadika politika ny hetsika nataon'izy ireo androany. Ny zavatra ataonay androany izany an, hitanareo moa fa hoe maty izany an Nini Donia, izay vehivavy mitovy aminay, renim-pianakaviana any Anosy Belleville. Dia miray fo tanteraka aminy izahay satria izahay tsy tonga any mihitsy izany amin'izao fotoana izao satria lavitra ny toerana. Dia eto izany izay ireo solontenana vehivavy an, misy mpanao politika, misy olon-tsotra, misy fikambanana ny sendika, tonga eto izany izay. Dia miray fo izany izay an, manambatra ny herinay ho fiaraha-miory amin'ny fianakavian'ny tovovavy an, ny Midonia sy ny Madagasikara iray manontolo izay nilaozany. Inona izay ny endrika fiaraha-miory? Ny endrika fiaraha-miory izany dia fotoam-bavaka ny ataonay androany, fotoam-bavaka lehibe araka izay efa. Izay efa nataonay tamin'ny fanambarana hoe hanao fotoam-bavaka izay aho dia hanatitra voninkazo ho an'azy. Fa noho ny zava-misy izany dia eto Belera izany nataonay ilay izy satria nafindra izany mba izay araka ilay fandaminana dia eto izany nataonay ny fotoam-bavaka lehibe ho an'azy. Aa, zava-misy eto amin'ny firenena hitanareo ihany. Izay vehivavy tsy tia hetraketraka izay. Tsy tia zavatra hoe hoe hampisy rà mandriaka na fisamborana satria efa misy mandrangaranga an'izany tsinona ny ao amin'ny fitondrana dia aleonay izany an maka mora izany izay eto. Misy ihany ny fanaterana voninkazo fa tsy miara-mirohotra izay fa solontena. 20 novambra, Andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny ankizy, fampatsiahivana indray ireo zo fototra tokony sitrahany indrindra eo amin'ny fiarahamonina. Maneho hevitra mahakasika izany Andriamatoa Haja Ramamonjisoa, Tale Jeneralin'ny ONG Nisa izay misehatra manokana ny ady amin'ny fidorohana zava-mahadomelina. Tokony harovana hatrany ny ankizy amin'ny fivarotana, fividianana ary indrindra fandraisana anjara amin'ny fifohana ireny zava-mahadomelina ireny. Izany indrindra no anaovan'ny ONG Nisa fanentanana sy fidinana ifotony eny an-tsekoly ho fisorohana sy fivarotana ny fiparitahan'ny fivarotana ireny zava-mahadomelina ireny. Fantatra fa amin'ilay hoe andro tena ho an'ny ankizy ny 20 volana novambra fa ny ankizy moa izany malaza izao hoe 20 volana novambra, ny fanentanana izany no ataoko. Ho fiarovana ireo zanakantsika ireo ary itsika ray aman-dreny. Aza irahana amina zavatra tsy tokony ataony re tompoko ny ankizy, aza irahana izy hampiretra sigara, aza irahana izy hividy sigara, aza irahana izy hividy consomme, ary aza ampanandramana akory izy ny tsiron'izany consomme izany satria ho fiarovana azy, ho tombotsoa ambonintsika mianakavy no fiarovana ireo zanakitsika ireo amin'izany zavatra izany. Aoka mba tsy ho tsika indray no hampiditra azy. Marina hoe fitiavan-janaka ny hoe manome azy zavatra izay mba eritreretinao mampety azy fa. Ny alikaola sy ny sigara kosa ary ny rongony sy ny zava-mahadomelina rehetra dia tena aoka mba tena itsika miaro azy, ny ankizy moa tsy manan-tsafidy anie e, satria izy zanakao a, dia ianao manana zo feno aminy, marina misy lalàna mifehy ny ankizy izay misy lalàna be dia be izay mety hampidi-doza ho an'ireo ray aman-dreny na mpitaiza azy raha ampiharina ilay lalàna, fa miteny aminareo aho izany aloha androany ny hoe. Miainga aminareo fanentanana aloha ajanony amizay le fanerana ny ankizy aloha mpirehitra sigara hividy sigara hividy consomme de manandrana consomme atao anaty dite a boka aloha zao avy amin'io tsika mihitsy no mampiditra ny zanakitsika ao anatin'izany raha manao an'izany tsika ray aman-dreny rehetra efa vita antsasaky ny ady amin'ny zava-mahadomelina Madagasikara. Ny faharoapolon'ny volana novambra moa dia hoe. Andro iraisam-pirenena ho an'ny ankizy. Izay izany ny faharoapolon'ny volana novambra. Ny ady amin'ny sigara koa dia mankalaza foana an'izay faharoapolon'ny volana novambra izay ary manamarika an'izay ary izay koa ny antom-pisian'ilay fiarovan'ny planeta Tera, fiarovana ny zanaka afrikana satria aza adino fa ny African Tobacco Control Alliance dia miady amin'ny sigara ato amin'ny kaontinantan'i Afrika izay mijery ny antsoina hoe génération sans tabac. Izay ankizy izany no tena atao amin'io raha ho an'i Madagasikara mitokona ny sazy dia manana an'ilay didim-pitondrana isika, ilay 1871, izay mandrara ny fivarotana sigara amin'ny ankizy. Ary amin'ny tanako eto ny ray aman-dreny, satria ny ray aman-dreny matetika dia ireo ankizy kely 9 taona, 8 taona, 10 taona, ireo no irahany satria ireo moa izany no haingana mihazakazaka dia tafaverina vetivety. Fa ireto ilay ankizy miala sakana indray izany. Marina fa latsaka ambony 12 taona teo aho dia tsy dia maniraka an'ireo izy aho satria ireo somary elaela izany vao tafaverina. Izay izany ny vokatr'ilay fanadihadiana. Dia ny anankiray an'izay ihany koa dia hoe nanao fanadihadiana izahay tamin'ny hoe mpivarotra sigara 100 metatra manodidina ny sekoly. Dia mbola fiarovana ny ankizy ihany koa io satria ny mpianatra izany amin'ny sekoly izay tsy mifidy an, mpianatry ny EPP, mpianatry ny any primaire, mpianatry ny secondaire sy ireo mpianatra rehetra dia hoe 12 ny isan'ny mpivarotra sigara manodidina io sekoly io. Dia mazava ho azy izany fa ireo ankizy ireo no tena lasibatra satria mora azo kely izany ilay sigara ao amin'ilay mpivarotra. Na dia voarara ary hoe tsy azo ataon'ny mpivarotra ny mivarotra sigara ny ankizy latsaky ny 18 taona dia mbola mivarotra izy ho an'izay ankizy toy eo aminy. Izany izany fiarovana zon'ny ankizy daholo izany an! Eritrereto hoe raha 100 metatra manodidina ny sekoly 12 ny mpivarotra dia eritrereto izany hoe raha 200 metatra dia firy, raha 300 metatra dia firy. Izany hoe ilay ankizy izany rehefa tonga any am-pianarana dia tena eo am-bavahoanan'ny varotra sigara izany. Izay izany ny mikasika an'iny. Ny anankiray koa dia eto Madagasikara misy an'ilay didim-pitondrana hoe 29 511 izay mandrara ny hoe tsy azo atao ny mifoka sigara ao anatin'ny toeram-piasana. toeram-pivarotana, indrindra indrindra ireny toerana fisakafoanana ireny, ho fiarovana indrindra indrindra satria ny ray aman-dreny matetika izany rehefa hariva na week-end iny izy miala sasatra dia miaraka amin'ny vady aman-janaka, mitondra ankizy kely, dia hisakafo ny alehan'ireo na lasopy na izay sakafo hohaniny ao kanefa ny ety amin'ny latabatra hafa etsy ohatra misy olona koa miala voly fa ny azy ireo miaraka amin'ny setroka sigara. Mazava ho azy fa mitobaka mankao anatin'ilay trano izany ny setroka sigara dia voa ireto zanak'olona izay Miara-misakafo etsy androany izany ny antony hiarovana an'ilay ankizy amin'ny didim-pitondrana hoe 29 511. Indrindra indrindra moa hoe bevohoka ny vehivavy dia mazava ho azy fa mihatra ao anatin'ny zaza ambohoka koa ilay setroka siaran'ny hafa ao anatin'io toeram-pisakafoanana io. Izay izany no mahatonga anay manao hoe ny zanaka malagasy dia tokony ho voaaro tanteraka mihitsy ao amin'ny setroka sigara. Mango fotsiny ny tanako ny mpampianatra satria misy mpampianatra izany izay tsy mifoka sigara izy ao anaty salle de classe fa mifoka kely izy eo an-davarangana na eo am-baravarana dia ilay setroka sigara ramose, ilay setroka sigara madama miverina mankao anatin'ny ilay ankizy kely izay ampianarinao. Dia ny dikan'izay mba manentana ihany koa ny tompon'ny sekoly, tompon'andraikitra sekoly rehetra hamoaka didy aman-dalàna ao amin'ny sekoliny. Azony atao tsara izany ny hoe tsy azo atao mihitsy ny mifoka sigara ao anatin'ny faritry ny sekoly na mpampianatra na iza na iza fa any ivelany ihany izany ny mifoka sigara izany ny fiarovana an'ireo zaza malagasy ireo izany. Dia ny ankoatran'izay koa izany dia ny hoe ny modelin'ny mpampianatra e. Ka raha ianao mpampianatra tarafin'ireto zaza mpianatra ireto indray no manana. fitondran-tena tsy mendrika, ohatra hoe mampiseho aminy mifoka sigara, dia nefa ianao no ray aman-dreny, no Andriamanitra faharoany ankoatra ny ray aman-dreniny ao an-tranony, dia mamaly fotsiny izy ao an-trano hoe, ramose anay ary mifoka sigara, mety resinay madama anay raha mifoka sigara, satria heveriny satria mpampianatra ianao an, dia ny image-nao mihitsy izany amin'ny mpampianatra no lasa ianaran'ilay mpianatra ao satria aza adino fa ianao mpampianatra dia izy mpianatra, dia izay ataonao izany an no ataon'ny mpianatra ao. Izany izany no anentananay ato amin'ny ONG Misa ny hoe fiarovana ny ankizy ary manao an'io action foana izany izahay amin'ny sekoly amin'ny fanentanana ny fiarovana ireo zaza malagasy ireo.